Satria ny radio plus anareo fara fahoriana nosoratany Azarandriamanary ireo nanomenany tantara dia rasina fanala sy Azarandria ravaka antsanyony sy amboarana koto malala miaraka tamin'ny Priskara Kotaromanana. Nandray feo Priskara Kotaromanana nanatontoso Azarandria ndry ty zanako e mahonenana mijery azy ary malahelo mafy an'izao fiainana mianak'izao anefa inona moa no azoko atao eo e efa nomeko an'izay mba ambinambina fanafody hitako tato ihany izy nefa tsy mety miafana mihitsy ny fanaviany fa mbola mamahy be sy mitomany foana izy raha ny tokony ho izy dia efa tamin'ny atoandro izy no netiko tany amin'ny dokotera saingy indrisy fa nany vola midina sakafo ara tsy misy tsony ato an-trano na ny labsy ampiasaina ary moa ty efa io tapany kely io sisa dia lany tanteraka karama kely mba nantenako tamin'ny maraina tsy nisy akory tsy misy mampanasa lamba amatsy ny olona fa mitsotso fa maraina ny olana ka tahorana tsy hamaina lamba hoky hatramin'izao koa moa ty izy tsy mety mijanona fa toa hafy be foana dia inona re no ataoko e ndry ao ary maninona nefa ianao e fa eto akaikinao foana eny a mangina ny zanako fa rehefa tonga eo tadanao ka mitondra vola kely dia hoentina any amin'ny dokotera faran'izay ankany ianao no e oka izay fanakaiza koa ary ty zetra dia efa ho amin'ny valoralina ve zao dia mbola tsy tonga ihany aleo ngamba aloha mena rano-tsiramamy kely izy ka ety mangetaheta koa ngamba tsy rehefa tsy mijanona mitomany mihitsy fetifety re ao fanaovana indrano mafana kely aloha ary aza mitomany tsony moa e ohatra rehefa efa midy izy hanitrazo zany e dia vohidiny raha fotsy aty ivelany zany larasira say vera mifatsy manambady sony izy tena vehivavy adala tsy misy saina mihitsy raha iny ka tsisy saina za lehilahy mamelona sy miaro tokantrano indray idiny aty ivelany aty ohatran'izao amty orambe aty raso ataoko malala ny anarako indray le tondrombelona iny androany ory seno a seno a andrekako tena mambe indray sitra izany hitako monto izao vao malala miditry ny tranoko ory seno toza mody manao be marenina indray le kiala kely sainy ty a seno a hoavy re a vetivety fa mbola mandrakotra lamban'ilay zazo eto am-pandriana fa tsy malala ve le kiala vendrany ty moangatsika be avavy be ny orany fa manina koa no dia ay fa tsy mahafantatra ny feoako sony sa mody manao marenina kay maty a fa nahoana ny tema melaka sy mandaka ohatran'izany sitra ka any valiny tsy firarahina ary tya tsy maintsy faizana rehefa mitady be mokondo zanga alika ny avelany ty janona olenan'ireo avelany eo ka zany ary satra mbola nampatorany zazo eto atao am-pandriana fa tsy rahako zany e tsy nilenany atokotany akory tokony vonjena voalohany fanevany ato trandray ka marary nge io zazo eo re manginy mampanginy ny vava vasa dia rototro tiako amin'ity totondroko ty maty avony sy fazafaza ohatran'izany foana velo tinao meditra ny trano isan'andro ato e marary tapoka teo amin'ny lohako tokadraniko ty le tsy sainy ty zay tiako anaovana azy na mamono na vazavaza mazava ary ampanginy ho any vava zao taperiko koa ny aina voagaga teny azay inona ary ty mahazo any satria isan'andro zao amin'ny foana fa
androany ty tena tsy fantatry mihitsy hoe inona no hoan'ny tany efelany tany kay tena marary mila jotafatsangana tsony zany tam'le nandakan'ny kiloko teo. Ary inona mbola hitanakany eo fa tsy mikarakara zay anina hiditra ato mavako e sa mbola miandrinina indray? Voakary setra fa marary fona rehefa aza dia finoana tsony e. Ka andana loary ny variko fa zalozana amin'ny tanondrika ohatran'ny olona mativady fotsiny efa naona zany ka ange tsy misy na dia farindray mandrotsaka azy e. Le ambina bango tany malinina fanany manaka teo dia zay no hoaninay sady io zazy io nge ka marary kory setra e. Tsy hitako tsony izay atao fa za tsy afaka ny karama mihitsy ny androany. zaza mba hivarotana saka-belolo seno fanakaiza daholo volana meko anao tamin'ny farany volana sa lazainao fa tsy mampidi-bola atao trano koa za ka efa ela nge zany no lany e. Ary fantatro tsara fa tsy ampy atsika herinandro akory ny vola hoentinao rehefa avy analana ny trosa rehetra. dia tsy misy hohanina zany aho. Tena tsy misy orisetra marina ane zany e. Miandry an'izay kely mba mety hitanao androany io zao dia izay no eritreretiko hoe mba hitondrana ny zazy io any amin'ny dokotera. Eny fa na dia hoe hivitianana fanafody kely ampidinana ny hafananany fotsiny aza. Tsy mahita e inona nomeko eo sady aleo koa rangaha dia rehefa tsy misy inona to inona ny hijanonako eto eo enao sy ny tranonao fa ray vilia ary tsy misy atoko inona koa zany ohatrana hoe mangataka raha setra miditra ty fa tsy tompony lasa rangaha setra marary ny eo a io zazy io e. mba enao andanako e rehefa misy azo arapaka toizay avy miveriny eo mazava manirikiry aleo mokarika an'izay mety ahitana hanina ny ivelany any fa tsy miala setra andraso aloha setra ho a bay oa andriamanitro dia ahoana reno ataoko e. Ato ty tsy misy na dia ariary aza zanako mbola mamay be foana na dia efa asiako lamba manto aza ny atiny sy ny andriny. Izy amin'izay tsy mitsatra mitomany iandro nefa dia efa mivaly sasany ihany ny orana mikija tsy misy fijanonany. Satra mba ray mpianakaviana natao eteherany dia nety ny famamony dia lasa sy ndrara akory ny tsy fisiana ato hatrany sy ny zanany marary. Anga aleo fa fanandramaso dia ezaka hitady vonjy arangaha sainga mba ny farafanantenako andeha hijery olona tsy amin'le trano tsy akaikatsy aloha sao dia mba misy any aminy na dia fanafody ampidinana ny hafanananjanako fotsiny ihany aza. Izy dia efa kely sisa dia efa nitona angamba. Tena izay no ataoko rangaha. Andraso any azorako ny akanjony dia ataoko mahazo rivotrivotra kely aloha vatany mandra-piveriko. Zay andraso vetivety eo neny fa tsy ela hitady fanafody izay mety hanasitrana anao fotsiny aho dia miverina eo. Ary aza mitomany tsony eo e. Afa vetivety oko izay izany zanako izany aleo saronana amin'ity lampity ihany aloha aloha fa tena mbola mijojy be izany oran'izany. Oay sady misy varatra milatsaka mihitsiny izy izany e. Mangovitra hatramin'ny faladiako mihitsy na eno azy teo. Tena matahotra nefa tsy maintsy mandeha indririseno tsy afaka avelako amin'izao ilay menaky ny haiko. Tsy maintsy ahitako famonjena izy na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba ahoana ninona zava-miseho. Ndraso hoe ohatra mbola mirehatra ny jiro tokotanin'ilay olona ato izany. Mino aho fa mbola tsy matory izany ny olona ato. Aleo fa ho dondoniko mafy ity vavahady ity dia tsy hisy arevy aho hoe mino aho fa tsy maintsy misy voaketo ka. Ody ody e. Tena tsy misy mamaly marina
sa mety farinany amin'ny efitra ny gaba odio mba miangavy re tompoko mba vonjeo re odio marina mafy raha mba misy mare nefa hitako mbola misy jiro ho anaty efitra ambony io midika izany fa mbola tsy matory ny olatoka vonjeo mba mila fanampiana re tompoko miangavy re fa marary mafy ny zanako kay fa maninona tampoka teo koa zany ohatra ny lasa mangatsika tampoka izany ano hoay tena fanina be marina mihodina daholo ny tany aman-danitra maty tsy mahazaka tsony ny tongotry roa fa ohatra ny anjery izany ary manjavina kongesany masoko roa izany vonjeo tena kely ny eko efa tsy mahavoaka feo tsony kay marary be ny lohako andriamanitra raha ny io ny andro antsonao ahy dia miangavy sy mitalao aminao mba tsy ireo io zanako io fantatry fa afaka mitondra azy amin'ny fiainana tsaratsara kokoa ianao misaotra indrindra andriamanitra ay tena tsy misy ninina azy jerena koa amin'ity tele ty izany ka ohatra ny zavatra efa hitako daholo reto miverina ato reto aleo rangafinoana any ity dia andeha akatorimaso amin'izay aloha sady efa tena mitako izy zany mino kosa aloha fa tsy antso intsony eny mety efa tsapany hoe efa alina izao aty Madagasikara dia aleo ny rapitsondray sady aoka koa amin'izao fa tena efa mavesatra mihitsy za masoko izany ka ndry fa nisovoko ve maninona sa ohatra misy zavatra mikapokapoka ny eny ambony an'izany mety le varavaranao ambony eo angamba izany ka mety adiniko nanidy azy oka fa tsaroko tena adiniko mihitsy nanakatoan'izy io tamin'ny zatany teo ka tena tia mihitsy izany le naneny teo mba be fa nadinoana koa dia za ty ka na nijiry tato azy ake mbola tsy mivonoko akory so ihany ary fa mba tsy mitifitra be le oranako ary aleo aloha idina dia andeha hanao dosy amin'izay fa tsy ndry ary iza koa io olona mandry be mba vady io izany sa mety le adaly iny indray ngamby io dia tsy mahita tany isitriana amin'ity orana be mikidy ity ka nefa ohatra ny vehivavy ange izany fijeriko azy izany tena vehivavy io fa to miantso ange izy izany sa sao dia mba olon-dratsy koa tonga aleo mailo ihany dia ahoana nefa raha sanatria ka tena olona mila vonjy io ka za koa ty dia ilozako mamina vinety fotsiny ko aleo raha ngaloha jerena io tsy ho hito ihany ve tena tsy nandainga mihitsy ny eritreritra ka tena olona mila vonjy ty aleo aloha somary akisako kely fa ohatra ny tavalatsaka ato anaty rano ato izy izany zay ka fa tsy tena madamy sy eny ty fa maniny eto mety hoe andeha ho tany an-trano ve dia narary tampoka dia ninjera teto sanatria aleo aloha jerena raha mbola mihena aleo aloha ianao na fitepony fony mbola mihena tsara kosa ity ka saingy torana fotsiny dia ahoana re nataoko amin'ity olona ity tena ho bataka io tsy andavarangana itsy angamba aloha dia eo izy nokosihako mandra-piantsoko dokotery mety izay fa ahoana ary mbola tsy miverina foana ny sainy nefa ne dia efa nasiako rahamanitra ihany teo ny oriny le dokoterako moa ty mbola tsy tonga ihany nefa efa ho atsasakatiny izay natsonako aleo aloha kosihana ihany iny kosa fa ohatry ny efa taitra ka aleo aloha kopakopahana moramora amin'izay fa isa zany ato an-tranoko renao ry madame seno
eto an-davarangana moa zany raha marimarina kokoa e. Fa maninona eto katsina tsy ary tena tamin'ny katetsy ambava atetsy ange ianao dia voatery tsy maintsy nibataiko niditra teto aloha e. Tsy fantatra mantsy izay nahazo anao tioko. Ao aloha sotra tyran'ity mampitony anao tsara ty. Fa ono isa moa ianao raha tsy mahadiso. Ena mbola tsy miverina mihitsy amin'ny fitadiana izany e. Olona mifanerasera amiko eto ve sady mifampiarahaba amiko matetika dia tsy ho fantany. Eny e, mety ilay istorana tiako angamba dia izay mahatonga zaniko. Fa nila trano aminareo telo mianaka re zaho e. Mandrantona anarako. Mbola tsy tadidinao foana ve? Ay, marina izany. Zahay vao niverina ato an-dohako. Lanitra ny zanako. Ny zanakao? Maninona ny zanakao? Azafady aloha ianao andehanako e. Ny zanako marina. Maty eo izay ny zanako. Andraso aloha e. Fa maninona ho any zanakao? Angatsy ao ny rainka. Miala tsiny aminao re zary monsieur Mandranto tena tsy maintsy mandeha. Navelako rery ao an-trano ny zanako nefa salama. Azafady indrindra re dia misaotra anao koa. Fa ahoana e? Andraso aloha fenao nge mbola tsy normal tsara e. Le dokotera efa natsoko izay efa andalana makaty. Madame Seno ohatra tsy nirarahiny akory fa lasa ihany izy. Aleo rangaha arahana nefa so maninona amin'ity orana be ty sady ny zanany lazainy fa tsy salama. Andriamanitra fa naninona re ny zanako e. Tsy rariny koa zaho e. Zaho ve fomba nitady fontsitsapoko azy dia fa tena hoana loatra e. Rendriamanitro fanisiana ry Madame Seno fanga. Oay, monsieur Mandranto, fa maninona ty ianao? Ka nanaraka anao nge ary Madame Seno e. Enao nge mbola tsy... Raha ny tenako tsy mampaninona na andao an'ity tany ty sao dia sao aza fa ny zanako maty ny zanako ry Mandranto maty? Fa maninona izy ty e? Ka tsy fantatro rehefa efa hatry ny malezony mamay be sady tsy mety miafana mihitsy ny hafanany e. Ezaka nigaloko ny vola hitondrako azy any amin'ny dokotera nefa tsy nahita na ariary aza. Efa saika ny fanitiny izy teo dia izay nilako fontsy tany aminao teo nefa aizy tratrako tsony ny zanako. Maty ny zanako e. Andraso aloha e. Mikisany aloha ianao hijereko azy. Ary mbola mafana koa nge izany hodiny izany. Sa vao teo izany mijanona amin'ny fony. Tena tsy mampino azy ao ka. Dia sanatria tena maty ve ty zazakely ty e. Aleo aloha ialana nenina ihany e. Toa mbola mahay fitepiny fony ihany manko zazany. Eto amin'ny orony koa moa misy fofona mivoaka kely ihany fa ohatry ny efa ambany be izy izany Fa inona dia ataonao ry monsieur Mandranto toa tsapatsapainao sy toa fanao kely zanako e. Manaingana izy ry Seno fonosy izay lamba mafana hitanao fotsiny izy fa zaho aloha andeha moka fiara vetivety. Fa nga mbola aingany ianao fa sao dia tsy hahatratra ny any amin'ny hopitaly io intsony tsika e. Eny ary fa fonosiko botifotsy sara izy dia mba mafana amin'izay. Tena aloranga mody amin'izay sady any an-trano misolo akanjo aloha fa ohatra ny lena tanteraka daholo hatrany anatiny azy zany. Zavasahady koa ilay toaka kely masotroana teoko. Tsy mampoziko koa hoe tsy tsara ty fatana orana ty. So fa mbola nisy ambiny kely ty amin'ny tavoahangy ty atao ody atsika alohan'ny atory. Asa zay raha efa midin'ilay kalaverana iny indray ilay varavarana ato. Zavoainy io indray nge moa fa dia mifatiny iny no raisiny ao an-tokotany eo e. Andry ary fiaranisy ty mijanona manoloana ny varavarana ity. Mitaratra be izany koa moa ilay jiro dia tsy mahita ninina mihitsy ako. Fa izy ary io e. Oay ilay aza ary toa iny mivoaka ny trano iny sy eno dia trotrotrony eny an-tana ilay zaza. Reny fa miditra ao anatin'ilay fiara. Azafady e. Fa izy iny mitondra ny vady aman-janako iny e.
mahita amiko ela andro any andraso a mijanoana. Fa inona zany no antony nanaovany setra moa le vadinao? Inona zany ny antony nampivaza oatra izany? Ranomarina dia tisadisa efatra any am-piandohana no nahatonga ny setra hivadika. Tsy tenety tamin'ny dada sy neny loatra mantsy raha vao nampahafantariko azy ireo ny fiaranay. Hafa volokoditra taminay mantsony izy. Zany ve? Nivadika ho fankalana mihitsy aza moa izany taty aoriana raha vao nahafantatra izy ireo hoe nitoezaza tamin'ny setra nefa efa nirarana. Nirohan'ireo ray aman-drenika ary tsy nisy afaka ny atorahako ankoatra n'ilay rain-janako. Ka tsy vao mainka raha ve zany tokony hampifamatotra sy hampifankatia anareo e? Sady efa niampy an'io zaza io koa. Ka ny SOS teny sy ny fanambaniana ataon'ireo fianakaviako ngery Monsieur Mandranto tsy nety nijanona mihitsy e. Eny fa na dia efa nifindra monina lavitra andry zareo ary izay telo mianaka. Saka ny setra tsony izany noho ny taty aoriana ka lasa mpitoroka zava-mahadomelina sy mamy lava izy isaky ny miditry ny trano. Ary noho izany amamoana isan'andro izany no nanomboka ny kasihan'ny tanana na noho ny isan'andro mihitsy aza moa. Mampalahelo loatra zavatra iainanao izany seno ary maninona nefa raha Oay, iny fa nivoaka tao ilay dokotera sady ohatrany miantso antsika anie izy izany e. Eny marina, aleo hoe nonaingana aloha izay lazainy. Fa nohitany sy hainao izy ary ny janako e. Dia izy ny olona naka azy tamin'ny fiara teo iny. Sa fianakaviany indray ve? Dia ataoko tsy vita mora kosa aloha raha ny zanako ny kitikitiana. Raha isy eno tsy misy irarahiko azy fa ny zanako. Na dia ny singam-bolony iny fotsiny aza ndraisina dia efa mahasarotiny aho. Ary ndraso fa ataoko mahafantatra tsara ny mahajolam-boto an'ny setra ireny. Ary ho andrasako eto mandra-parain'ny andro mihitsy raha izay no ilainy. Rehefa tsy tonga eo dia ho ataoko sava ao any amin'ny ray aman-dreniny sy ny fianakaviany manontolo any mihitsy. Tsy mahafantatra ananga. Rehefa mitady ny didrako koa raha dia ahita. Efa ela loatra izay fotoana tsy nitenenako izay. Ary aloha ampiana dozy kely aloha ity fa sady ohatry ny mangatsiaka izy izany no mitady ariary ny lohako. Ka ahoana izany dokotera no ataonay tena tsy mbola afaka hoentina mody mihitsy ve izany io zaza io e? Eno ary dokotera. Saingy dokotera tena sahirana e. Na ny saran'ny hofatrano hijanonanay ety ary izao mbola tsy fantatra hoe aiza ny ahita. Mangony fotsiny amin'izay ny vidin'ny fanafody rehetra tsy maintsy mbola hovidiana. Ka tsy afaka hampody olona mbola marary mihitsy izay madama. Ny zanakareo angeka efa mampatahotra mihitsy ny fahasalamantio e. Lazaiko anareo fa raha taratelo na 10 minitra fotsiny nitondranareo azy taty dia efa tsy tana-tsony ny eny ohatr'izay. Ka ialako tsy ny aminareo mivady fa voatery tsy maintsy mitazona azy mandra-paty mombana tsara azy. Ka saingy dokotera tena tsy manana na Tsy manina re izany dokotera. Ataovy izay rehetra farafahaizanareo mba hitsaboana azy fa tia indrainy loatra io zaza io ary tena tsy fony mihitsy. Fa ngatsy Tsy izany rainy ka olona mpiray-monina amin'izareo fotsiny Ay, azafady ilay tompoko fa tsy fantatroko. tsy izy tsiny re dokotera. Fa hono mety haritra nga fitsaboana raha ny fahitanao azy io ka. Tena mbola mety aharitra aloha e. Marefo dia marefo mantsy izy no sady ohatrany tsy ampy sakafo raha ny fijeriko ny lanjany. Noho izany ilaina ny famerenana tsara ny heriny alohan'ny fitsaboana marobe izay tsy maintsy mbola atao. Aleo rehefa tena mahazo aina mihitsy ngamba izy dia ho hitantsika eo e. Lanitro, aiza no ahitako vola araka an'izany rehetra izany. Monsieur Mandranto ity manaiky fotsiny ny hijanonanay aty nefa voasombotsombony tamin'ny fantrana iainako fotsiny ny fantany. Inona re no ataoko e? Ka aleo ary aloha izany andeha fitaovana rehetra izay ilainy aty amin'ny hopitaly izay vetivety. Sady aka vola koa fa izay kely taty am-paosiko fotsiny izao ny voatondrako tetiko. Andraso aloha e. Tsy aleo fery Monsieur Mandranto. Tsy misy tokony andrasana intsony re izany seno zaza marary anie io e. Ela be izany fa raha tsy misy ilainao anay intsony dia andeha vetivety aloha izany izay sa Tsy maninona ka. Mino aho fa vetivety nareo no any sao misy ilana olona mantsy. Tsy ela izay ka misy fiara afaka hoentinay koa mantsy eo e. Ka raha izany dia tsara ngamba raha tonga dia ampitondraiko anareo reto fanafody reto
misy folo izy reto dia mba ataovy izay ahitana azy izao fa tena ilayntsika farak'sy hainga andreo. Folo be zao ve? Kora lafo be daholo ireo dokotera. Andao rery seny fa dia tafintsika aloha izay hita. Aina angeny vonjeny. Riaravla jarira anaty anaty fana tena mamy zay zany a nefa keka kely fotsiny soko teo e ka maninona moa e natapitra la daholo ary ty ambony ty raha sitra tsy misy bedy zany eo aniza volalany ana anizy zany tendany sotro ana anizy zany fahamamona ana dia anizy zany tranao toriko rehefa mama mbola na ihany koa ka inona problème e tsy misy idiran'ny fianakaviany seny eto na dia ohatry ny silako ary anaty ana samyrery ana ny zanako dia ana ny tokotandriko ana zay rehetra ato ambanin'ny masoko oy oka aloha ohatra misy tomobila tongo zany sa hoe diso maheno be loatra zay lara sitra am'le famamo tena tonga ny vahiny feo an'le katikatiraeo mihitsy zany ary ndraso fa efa ela ny andrasako an'ity fotoany ity tsofonao faty any aloha ty jiro ty dia am'izay ohatra hoe tsisy olona zay arotsy anaiko ampitsikitsiky sy ny dombe raha vietrany vo omeko tsy zakany tsena ny fahaleo hiditra eo aleo aloha izay teny ilaina ihany seny ny tonga dia raisina afaka hiverenana ny ambony rapitso eny ary ny lamba firakotra no ataoko misimisy dia izay akanjo isoloana any ary midira aloha fa oleny eo ambaravarana eo ny ty ianao e fa tsy nidy anga zany ty varavarany ty e sady maizana be ato mbola tsy tonga ato akory zany ny vadinao raha zany ka isetra ve agagy e zao foana inge no iainanay mianakato e mba reto kely ne ny telefonanao aloha azafady e ay sady eleoko aloha izy tsoa fa mety olana be indray mantsy raha mahita ny fidirako eto iziko afaka manao zay tianareo ataonareo ka andriamanitro ay ve efa ato ianao dia fa inona mataitranao amin'izany e satrosatrany tsy napozina le kalamako relitira maty ary setra fa nahoana kosa ny tonga dia vononoatra an'izany le olona rangaty vehivavy ange io e tsy ilaiko mamoaka feo ny vavany lana dia kely akory azy tsy misy idirany lany tokantranonay rehefa vita fafinaretany lahy ka voalohan'ny lahy ny volany dia ndany lampany andraisa ny vavanao ry setra tsy fantatra akory neny nataony olona tamiko e tsy zazakely ary seno a mivarotra ny vehivavy lany enatra ohatranao dia mividy ny lehilahy tsisy saina andray oka kosa aloha mba hifanaja-kely tsika ndre matoa setra tsy mbola nanao tsinitsinina ohatry zany fa efa nahita fafinaretana tamin'ny vadiko ary mivavako rangaty sy tapena ny lahy ato antranoko izany a rehefa vita zay nataonareo tany dia omeo mivolambadiko fa tsisy hividananay sakafo olo ty a lehilahy tsy vaniny ianao ry setra kay le aza ary to samy kasy tanany ity samba betsaka mivery sy mahan'le ry dia misy mamolaka omeo azy zay tokony etiko ry seny dia aleo andeka matoko eto dia vadinao ty ny farany efa mezaka mameny adezerako fotsiny fa izy matahotra ny lahy e oety oetiny lafa natao zakany lahy tsara koa ny aty so dia mihevitra hoe mamamo a dia anaiko loloany lahy eto fotsiny ka rery setra mingavy anao olona tsara sitrapona nampihata amin'ny zanantsika io ary raha tsy izy ary dia ny zanako marina zany aizany zanako ka narary re izy dia tsy maintsy nentina any amin'ny hopitaly ary io lehilahy io ay mbo lehilahy koa tsy vitany tsy fapain'ny lahy vadiko fa mbola nalainy lahy keriny koa zanako dia mody hoe narary setra efa niezaka ny angena ihany kosa fa rehefa tsy maimena fahamamony ny vadinao dia voatery tsy maintsy anitsy azy mifona rery mandranto
ny an'le sanako refinjena fa aza mirarahany se retiretiny olona mamo ao ianao e. aza sakanana izy ryseny fa efa miandry azy mivaty be ampiandisany a nitorana nytany lahy dia andramany lahy fahafatesana. Mialahy ianao ry seno any amin'ny hôpitaly koa ty andro any vao mahatsiaro saina. ay tonga dia ty avy hatrany no miletra eo amin'ny kibony lahy. Mandranto maty Andriamanitra ny teny an-tanany ny kibo monsieur Mandranto dia maratra be sady mandeha raha be ny izy zany e. Izy ry tsy tana fa tonga dia lasa nitsoaka avy hatrany. Te ahoana re no ataoko amin'ity e. Anga aleo rangahy ianjo fonjeo eto ambaravarana etsy a. Fonjeo e, fonjeo re olona fa misy olona maratra be ato amiko ato e. Fonjeo re izay maheno e. Tena marina raha misy mahare kory zany anjoko zany amin'ity orana be mikija tsy mijanona ity. Aleo ngamba tapenako amin'ity lampity loha io rahatra eo amin'ny kibony io ka ataoko izay ampijanona ny ralo. Seno azafady mba reso le telefona ao ampoziko ao dia tsy dokotera angeny ianao Eny ary fa ty lampity loha tazomy eo amin'ny kibonao eo fa tena mandeha raha be tsy mijanona ane ianao e. Angeny ianao fa tena efa mireraka be za zany. Nitraso ary loha e. Efa ty voaraiko ty ny telefonanao dia aiza anao hitako numéro ana dokotera ato. Jereo fa efa natsoko teo tamin'le enao mbola tsy natsiaro tena teo iny izy. Ay vetivety fa ohatra misy fiara miklaxon ao ivelany eo zany. Aleo jereko fa sao dia mba olona afaka manavitra antsika zany ry Mandranto a. Na dia tondra ho any amin'ny hôpitaly fotsiny ary. Ndany mety izy mihitsy angamizay fa tonga dia asevy mankaty nampy anao. Ka nanao ahoana ianao izay ry monsieur Mandranto? Efa tsy dia maninona ka mbola somary reraka kely fotsiny a. Tsara kosa zany ko. Hitako amin'izao endrika eo izao aloha fa efa mba niverimberina kely ny herinao e. Soary fa mba nahazo raha farak'izay aingantsika. Efa saika ratsy iny ry seno fa mbola misaotra anao eny aloha tamin'ny famonjenao ahy. Fa tsy zahaza ve ny tokony hideranao amin'ny toetranao tamin'ny zavatra nataonao taminay mianaka e. Eny fa efa nanahoana marina ilay zanakao. Isoaran'Andriamanitra ary monsieur Mandranto fa efa niala tao amin'ny réanimation hono izy a. Efa nimendry zareo efitra ao ambony ao. Ay mino fa ho salama tsara izy ka. Sy voarahan'ny dokotera maso tsara ny fahasalamany a. Ka eo indrindra ny manahirana satria Fa misy inona zany ho fa tonga teo ilay tompony andraikitra iny fa hoe tsy maintsy aloha ny hofatrano mandritry ny 10 andro nefa hainao ihany fa aza miasa sainany amin'izany ataovy tsara fotsiny izay hikarakarandry zareo azy tsara. Izany hofatrano izany tsy maninona fa izany andoha azy. ka efa betsaka ange izay vitanao izay ry monsieur Mandranto e. Aleo rehefa hoentiko moty izy rapitso dia hiezaka ny karakaranao amin'izay ahy e. Mino koa fa efa miverina ao an-trano setra amin'izay dia mba izy indray aloha no mitaiza zaza. Tsy mety izany ary tsy mino an'izany fiverenana izany a. Lehilahy tsy mifahatrovana iny. Eny e, fa na izany aza lany vola ianao sady hiantoka ny fitsaboana ny zanako ety no tsy maintsy mbola nefa n'izay rehetra lany tamin'ny tenanao koa. Mba menatra anao ihany ne izahay e. Fa inona no tokony hamenatra anao amin'izany ka fanasoavana angeny nataoko e. Fanasoavana fa lasa ohatra ny manararoatra anao izany ako. Marina e. Tsy misy an'izany ry seno aza mieritreritra an'izany fa zao hoe ahoana? Hoe nitony lakile ao anaty kitapoko ao dia mandeha ianao makany an-tranoko. Misy armoire izay eo amin'ny efitra ambony ao e. Sokafy dia hoenty daholo ny vola ao anatin'ilay boky maintimainty ao. Fa sao dia Mandehana re dia mba hitondra akanjo maromaro koa nge za azafady. Misy betsaka madio ao. Indray ary hijery kely an'ilay zanako aloha a. Aza ila ianao a. Fanetiny sy hainao izy ary ilay zanako e. Sa tena nalain'ilay tsy vala ary iny ambongadiny.
dia tena tsy menatra mihitsy izy napiditra n'iny tao an-trano amin'izay tonga dia angoronetana ny tena atondihany zareo mody izao zaza marary izao foana ny alampany nefa zavatra hafa mihitsy fa tsy maintsy ho hitako nareo na isika any ambanin'ny tany ary tsy mahafantatra ananga ny olana fotsiny izao dia le voatrobaky ny tavoahangy teny an-tanako iny tsy fantatra hoe maty sa velona zay le raha filahako fa aiza zao reny mety ahitako an'ireny le bandiny koa moa tsy fantatro hoe iza dia aiza mipetraka ko zah koa ny tena adala mahazava ho azy ngefa na maty iny na tsy maty dia tsy maintsy manatiny hopitaly reny na dia mambe ary mantsy aho maliny ohatra ny nisy tadidiko ihany tsy misy akory tiany hopitaly akaiky indrindra eto no zany tsy maintsy ato zany reny niditra alina aleo aloha antaniny etsy amin'ny fandraisana mihitsy fa tsy maintsy mandalo eo mantsy izay marary rehetra miditra ato azafady madama sao dia mba afaka manontany olona marary niditra tetỳ amin'ny hopitaly alina ay azoko fantarina ve ny anarany tompoko ka ny anaran'le marary zao tsy fantatro fa vehivavy izay no mitondra azy tetiko vadiko moa zany io mitondra azy io nifandiso izay fa za mbola niasa alina dia avy hatrany dia namatana taty ka izay zao raha misiny manahirana kely eny fa mino aho fa ray amin'reto angamba izany olona lazainao izany tsy nisy olona naratra ankoatran'ireto roa voasoratra reto mantsy niditra teto alina zany ay mety ny ray amin'ireo zany ka fa raha tsy madiso naratra vokatry n'inona moa izany izay olona izay dia vehivavy sa lehilahy lehilahy izy ka ohatrany hoe nisy nanentaka nga izy tamin'ny andeha hody avy niasa raha ny fitantarany vadiko azy ay mety lehilahy ray ty angamba izany raha izany ka le afy ty mantsy tratra ny lozam-piarako diako tena mino aho fa izy mihitsy izay ka aiza mety ahitako azy sa mbola tsy azo vangina efa nahazo fitsaboana izy ka efa nomena hevitra ao ambony ao dia hevitra firy zany madama no ahitako azy le vadiko koa mantsy tsy nitondra telefona dia tsy hitako izay azahoako azoko azafady re tompoko tsisy tsiny ka ao amin'ny 108 misy azy ao amin'ny riana voalohany eny ary makasitraka indrindra tompoko tamin'ny fandraisana raha ohatranao daholo ny mpiasa rehetra dia tena afa-po mihitsy manana marary rehetra ety amin'ny hopitaly ety misaotra ramse tsy maintsy raisina pitsikiana sy omena fafa-po daholo ingizy miditra rehetra ety misaotra ary angatadalana angamba aloha hijery an'ilay marary ndao ary mirary soa tompoko varavarana valombozato ao amin'ny premier étage aleo tonga dia hiakatra fa maika anao ny fanadihadiny ngasetra sady maika hita ny zanako koa mandreraka koa tia mitsotsotry eto am-pandriny ty foana ka fotoana tokony hanaovany zavatra ny hatrano verangako zao la ny ety amin'ny hopitaly ety fotsiny fotoana ka atahoana moa vokatry ny fanavotako sy fiatrako olona daholo izao na zany aza tsy nanenenako ihany satria sonina ataoko fa tsy ratsy fa mba tena tsy misangy koa aloha le vadiny se eno raha nisy kely ozy ny dokotera dia efa tsy velona ntsony ohatr'izay so fa tsy dia tena lasa lalina loatra le ratrako za koa ange tsy nanampo hoe ovakiny tampoka le davaongy teny an-tanana iny dia ho atsindro ny taty ankibiko efa niala ihany saingy aingana loatra ny tanan'le riko aleo aloha mamaky gazety arary andoha azy amin'izany eto koa raha zany nieritreretiko eto kay tena mbola maharary izany kiboko izany raha vao mihetsika kely aka aleo aloha tsy dia mihetsika mahery sao dia hanokatra n'le ratra indray kay ndry ary iza koa izany mandondony izany dokotera ve ka maninona ny tsy tonga dia miditra sa tafaverina sady seno mandroso fa tsy mety io fa to setra ka manakory ny zato fahasalaman'andriamato mandrato mpangalabadin'olona za mpangalabadin'olona sainao n tsisy saina mpandray ambolony tsy manady ady fa ho eto fahasarotam-piary fotsiny dia mahavita mamono olona tsotra izao andraso aloha aleo hidiana tsara ty varavarany ity fa so isy ahenao ny velany ihany ny fanadihadiana ataon'ny inspecteur setra
teny efa lasa daly ianao misy setra. Maninona nefa raha tsy foana ilay izy rehefa tsy zaka ohatran'izao zaka ality madoa mbola mijoro sy tonga saina hitadiny zanany a mazava ary akombony ny vavany lahy fa za manontany fa tsy lahy. Zao ry monsieur setra mipetra ianao marenina ho ahy lahy zay fantaniako valiana fa tsy mila zay fanazavany lahy. Voalohany nataony lahy izany zanako. fangaty ianao indray ny zanako iny dia davinao ka ny tsy firarahinao azy mianaka angeny natonga nandray andraikitra. Valiny mazava azy tsotra ality no ilaiko fa tsy sermonina ary averiko farany amin'ny lahy fa za manontany zao fa tsy lahy. Ary tena tsy mianiany ty izany fa aleo aloha manaiky izay teneniny so ahita loza etiko. Jerety izy fa sady romotra be mena be daholo ny masony roa. Efa tsy tompony tena mihitsy raha izany fijeriko azy izany ka. Sady za tsy afaka nohatra azy akory fa mbola marary ilay ratra teo. Vao manao fihetsika mafimafy fotsiny dia marary. Fa inona ny diridiriany lahy eo fa tsy nyfantaniko ny valiana e? Sa efa te ho any amin'ny mandrakizay? Ka tsy fantatro ange izay toerana nasiany vadinao azy. Tsory fotsiny lesy rehefa tsy ilazy lahy mora hanaperako ny ainy lahy. Fa na izany aza za kosa aloha tsy teny izay toerana misy ny zanany izany. Olona ohatr'izao koa ve nitaizany iny zaza iny? Sady tsy fantatro intsony izay fahoriana azo ansehany raha lasa n'ity vadiny ity eo ny zananyko. Zara nga tsy hiteny ataovy izay ataonao. Ay kosa ka rehefa tsy hiteny lahy dia miomana ary hitan'ireo razambe an'lisany efa lasa ny aloha lalany. Dia sanatria ve ho sahanao ny hamono ahy Andriamatoa setra? Mbola divi-janahary lesy ny tsy nahafaty an'lahy tamin'iny amin'ity indray mitoraka ity kosa tsy hamelako lara tsy matiko. Sady raha tsy maty lahy dia tsy maintsy hitantara momba rehetra any amin'ny pôlisy any. Kenda maty Zay fa tsy niteny intsony ny vavany. Maty ve? Ie, tena maty ty. Ay kely haina ohatr'izany fa mahay vava fotsiny ko. Ary aleo hitady an'izay fika rehetra mafana dia tanako ato. Dia inona nefa? Ay, ndraso aloha. Hitsika ny sakosiny se ino. Mino aho fa misy aho. Andry tena mijery anay mianaka izao Andriamanitra ao ambony eo izao ka ny finjeny ny zanako ny sady nandefasany Samaritana tsara fananana ampy izay. Foana azy fanafody sy fitsabony miantra kely dia mba miramirana endrika sy tsy mitomany intsony. Efa mba tsy dia maninona intsony koa monsieur Mandrantona dia hitako mbola reraka ihany aza. Mba tsara fanahy loatra izy iny ka. Iisa moa ny olona vitan'izao zavatra ataony aminay izao? Koa na zaza moa tia omeny alalana hiditra ao an-traniko. Zanitra mba niambahamba kory izy naniraka anakaty. Ary alalo voany ity dia hijery an'izany volo izany aka. Avy eo mangolona an'izay akanjo ny ilainy nanafarany anaty eo. Ary mipetra-drery izany izy raha izao fahitako ato an-tranony izao Tsy napoziko hoe iny lehilahy tokany indrery ny ato. Sady milamina ny madio daholo ny tohatra sy ny lalatsara na ny fanaka rehetra aza. Tia izaho koa dia lozako mianahana fotsiny eto. Aleo alaina izay zavatra tokony alaina dia hiverina aingana ka. Tsy fantatro izay ilain'ny dokotera olona ao. Sady efa sasa miandry koa izay monsieur Mandranto. Ary maninona moa raha mandalo kely ao an-trano mialohan'ny hiverenako e. Nefa sao dia miverinao indray ilay setrasetra an-doza iny ka. Sady mino fa tsy maintsy hitady amin'ny miantra kely iny dia hiandry eo indray satria ny hevitra fa hiverinao izay mianaka. Aleo rangahy tonga dia mandeha. Tena tsemboka be za zany. Mafana maraina koa moa ilay androko. Sady kotrana be ilay nampiasa sandry tamin'ilay tsisy sainy ity teo. Aleo hiala ato amin'izay dia hitady akanjo anolonany reto. Dia inona nefa ny anaovako? Sa ve tena mety. Aleo fa akaray amin'ilay akanjo miatona tsy amin'ilay birao hitako ny votatsy teo sady tsy misy olona fa variana manao vizity any daholo ny dokotera rehetra. Tena mety izany e. Ry Andraso hoe
io fa malalaka tsara ka tonga dia atsofoko ity bolozy fotsy ity dia somary asiana n'ity tapombavy ity zahay somary teritery izy izany fa tsy maninona rangahy io ary andeha hitady anjanako amin'izay tsy maintsy hitako izy na hitetezako ny hevitra rehetra ato amin'ity hopitaly ity ary zany dia tonga ary monsieur Mandranto tsy dia ely oay ary ezodory tato izy hitako moa tsy mamaliko aleo tsy tairina fa tena mbola renoka tanteraka izany ohatry fa inona koa io amin'ny tendany io fa to mifamatoram-boloko ary mifatotra mafy amin'ny tendany izy zany ry lanitra dia sanatra ve ka monsieur Mandranto tena tsy mety taitra ary sao dia aleo fa ako ty fa mangeza be ny tendany izy zany kay ary mafy be koa ilay izy fa tsy mety mivaly Madame Sehena fa iny ty ataonao dokotera fonjeo rehefa mifatotra eto amin'ny tendany ity dia tsy mety fa foavako mifatotra ahoana ndrekako fa iny ty ataonao ry Madame Sehena ka fosao re zany tonga dia efa izy tsy mahatsiaro tena no hitako teto hoe zary ny hevitra hoe matorisika infirmiera angany ianao tondrana manaloha dia aseva misy manomana ao amin'ny réanimation ao mikisany ianao Madame Sehena lehilahy ianao amahako azy lanitra fa naninona tato ary izy fa zandray ve raha matotiny ho anontanianao an'izany ianao nge niandry azy tato ka tsy fantatro nefa ao tonga dia mba tao izy dia ampidinany amin'ny réanimation any sao dia zao angy anareo sao dia mba hotratratsika ihany ny ainy andriamanitra fa inanazo amin'ny Mandranto rery tato ny fanady adiny polisy no amaly an'izany fanontanianao izany Madame Sehena miangavy ianao mba tsy etsiketsikety mandrapa-tonga ry zareo fa hoany zange oaka mialatsiny aminao fa tsy maintsy mandray an'izay fepetra izay aloha ianao mantsy niaraka tamin'ny tato ary masoko roa mihitsy ny nahita ny tananao teo amin'ny tendany azafady dokotera fa namahany io fatotra io nge nataoko teo anjaran'ny polisy ny manamarina an'izany ka nitazona anao ato aloha izao ny andraikitray dokotera dia tsy afaka mba manazava aminao kory ve zah any amin'ny zareo ngamby ianao manazava izay tianao azavaina rehetra aleo aloha amonjy an'ilay marary teo miala tsiny fa tsy maintsy anidy anao ato izay dokotera mba aleo are mba hijery anjanako dokotera fa aiza zany toeranay izy tia misy aty ary tsy manitsy tany nge izany tongotra izany fa mitsingevana fotsiny ohatrany hoe tia napakapaka izany misy ny tenako dia misy rivotra malefaka mitsoka mora koa izany tarehako izany tena totao lafa mihitsy ity ka tsy mbola nahita ohatra izao ahatr'izay na olona anaka fotsifotsy mahafinaritra daholo izay jeren'ny masoko rehetra ny manodidina madio mangatsakatsaka ohatrany rano daholy fa aiza ry sa ty izany atao hoe paradis izany dia maty ave izany maty rehefa tsy eny ambonin'ny tantsony dia ahoana nefa ranony fiainako ka nanao seno sy le vadiny indrindra moa izany fa le zazakely tsy kosa tsy mbola vita ny edidiko tokony mbola hamonjy azy mianaka setra tena lasan'izay le zaza dia inona no lazay sy eno tsy mbola fotoana tokony andehanako aty izao ka mbola tsy vita ny asan'ny mena tsy mbola tokony ho faty manana ahoana ary izay monsieur Mandranto any mbola avitra ihany sa sanatria efa maty tena nahoana koa ilay zanako sa tia nentin'ny polisy nanaraka andry zareo aty ambirony fa hoe tsy maintsy atao fanadihadiana hony efatry ny maly azo ny tato dia nefa nge efa nanazava hoe namonjy ny nataoko fa tsy namono izany tsy mpamono olona saingy tsy mino ry zareo fa tsy maintsy tazomino ny mandra-pahitany marina andriamanitra
fa inona loatra re ty mahazo aty e mitranga amiko daholo izao zava-dratsy rehetra izao tsy vitany mitsalam-panambadiana fa efa nariny ny havana rehetra tsy ho isan'ny fianakaviana intsony ilay mba natenana nefa mamilava tsy mitondra vola-tranony sady mpamono vady avy eo indray mbola voarory fa namono any Monsieur Mandranto ka mety higadra mihitsy raha tsy voapiroa fa tsy meloka fa inona daholo ny dikan'izany e fahoriana rehetra misy eto tany tohatra ny mitambiasatra sy mitranga amiko daholo aleo fa fanandranomasy fa ohatran'izay miferin'izay ilay inspektera nanontany ateo ao mandondona indray tsy azoko mihitsy koa fa tsy borano viato no azafady ry seny fa taraiky loatra vao tonga Monsieur Mandranto fa tsy mbola maty ry seno mbola velonay nasoma tsara satria mbola tsy vita ny adidiko Monsieur Mandranto tsy nanapohanao mbola ho velona tsony a efa tsy nisy aina tsony any ny fijeriko anao tamin'iny hay mbola neniny fivavako ihany Andriamanitra ka efa zany lazaiko anao zany fa mbola miverina indray ahy ary tsy maintsy tonga aty aminao ana dia mbola tsy normalina tsara za satria nahoana ary Monsieur Mandranto satria mba hanapory foko fa tsy meloka ianao ary nanavitrano nataonao fa tsy niamono aho akory andray izany hafaliako marina misaotra anao Andriamanitra misaotra anao koa ary Monsieur Mandranto tsy ho faty mihitsy mantsy ny marina na dia totoa fanaza fa fofo ihany ry zeny ny fotoana azoko hijanonana eto tsy avelan'ny dokotera mbola manao reraka be amantsy eny fa na dia miresaka kely azy andeha fa any an-tranontsika miona rehefa mivoaka eto Soamatsara ianao izany ve fa nga tsy mivoaka izao aka mety ho raha hariva angambe mbola misy taratasy andrasana avy any amin'ny lehibe any hôpitaly izany mantsony ay eny ary dia mbola mamerina ny fisaorana ho anao ry Monsieur Mandranto tsisy fisaorana re izany fa tonga dia any an-tranoko mamantana raha vao mivoaka ianao mandra-piona vetivety aloha izany ry seno ndao ary Monsieur Mandranto afaka hivoaka ato afaka andeha hijery ny zanako ary tsy nanontaniako azy teo marina hoe aiza ny zanako lozako marina sa ve mety hoe ho ataony surprise amiko fa sitrana tanteraka ny zanako dia mety hoe efa nentony nody any an-tranony ary mety izay izany ny antony nasainy tonga dia nakenesako any an-tranony raha vao miala eto mahatsiaro sambatra izany izay fomba nisy fifaliana kely tato anatiko ary setra mba aiza izao setra dia sanatria mbola manohy ny fiainan-dratsiana hatramin'izay ihany ve eny fa na dia izany aza vadiko foana iny vadiko ary tapa-kevitra fa hiezaka ny hanova azy rehefa tafavoaka eto dia hoentiko aiza ary ny zanako tsy maintsy hitady toerana aloha fa naloha izay mianaka fa ohatra ny hoavy indray izany orana izany zaho koa nefa tsy tia hivezivezy be fa so hisy atsikaritra ny fianakaviana seno dia ho aiza nefa sa hiverina any an-trano ve tsy mety anefa izany ka so dia efa polisy miandry any mianaka any mino mantsy fa efa nampandre manam-pahefana izay ny tao amin'ny hôpitaly tao tena tsy raikitra ka aleo mitady zavatra hafa dia amiko koa nefa ty tsy misy vola ntsony ny zanako mety efa nona izay indray ary fa mitomany izy ao ary ao fa hitadiavany dada sakafo tsy hahavelany dadanao n'izany ry nakako andre tao amin'ny hôpitaly eo rehefa raharabeko fa mba nety kosa aloha ny nanao an'reto akanjo reto na ilay dokotera nyfanena taminay ary tsy nanontany akory fa nanome lalana raha vao nolazaiko hoe andeha atao analizy any ambany ity zazy ity andeha hijereny amin'ny manodidina ny tanàna eny aloha rangaha dia tsy hisy amin'ny metrosana avy ireny mpivarotra kameny akaikinay ireny mahatsiaro sambatra ery izy miverina atao trano izany tsapako mitony hatramin'ny fanaitainako rehetra mihitsy
mba mety ilama amin'izay kosa angamba ny fiainan'izy mianaka ka efa vita ny fampandrenesana amin'ny polisy ny fisamborana le tsy mataotody iny. Rehefa tonga eo izany dia lazaiko azy ny vaovao mahafaly. Vita izay dia aka an'ilay zanany any amin'ny hopitaly amin'izay izay. Ary tsy avelako hiverina hipetraka ao amin'ilay tranony eo intsony aloha raha tsy efa hareko efa any amponja ilay setrasetra andozy iny. Tena zara raha nanomiana mianaka ny mpivarotra rehetra tetỳ amin'ny manodidina tetỳ. Eny e, ka nitrosako be dia be ao anaty karne andry zareo ary moa mbola misy tsy vitako. Asoary aloha fa mba nisy afaka natao sakafo kely nandritra izay tontolo andro izay ny fanomezana kely ny zareo teo. Dia vao hitady indray manomboka eto dia aiza indray re nahita e. Mbola mba resy tory aloha kialatra amin'izao e. Ary tsy ilay fiaran'ilay bandy iny ve itsy mijanona etsy an-tokotanin'olona izy. Tena ilay 4x4 iny io tadidiko amin'io lokony io. Izany hoe teto akaiky ny tranonay teto ihany izany no mipetraka ilay tsy vanina iny. Dia izany no ny fitahany sehino hatramin'izay. Ary fa tsy lery ve io an-davarangana io e. Fa tsy maty izany. Ay ilay ty. Aleo aloha isitrika fa ohatra ny mijery aty izy izany. Izay saika tazany lery aty eo. Dia mbola tafavoaka teo am-pelatanana fahafatesana indray izany lahy. Matiko elandro any ary tsy hamelako intsony raha tsy efa tsisy finaina. Aleo tonga dia hidirako mihitsy rangahy. Sady ohatry ny izy reriny ao izany. Efa tena tsy andriko intsony izay tanàna Monsieur Mandranto. Indrindra moa fa ny zanako. Izany mba tsy ohatran'ny reniny nanidiny reny mihitsy vao tafavoaka tao amin'ny polisy. Away, ary efa tsy nidiny intsony ka ity vavahady ity. Ary aleo tsy andondona fa tonga dia hiditra avy hatrany. Mba te hanao surprise ho azy koa masiko. Ohatry, fa isany miresaka amin'io izany. Sa vahiny ve? Nefa toa mifamaly ingezany fahenoko azy izany e. Kay, miangavy re. Sory izany antsy antsondromanao ny kiboko izany fa mbola marary ange io e. Ka ataovy izay hampanaoviko an'lahy dia miala io e. Izay sonika io ve le sy dia ampijaliana tena ohatr'izao. Ataovy ho Ay, maty a. Ka anao sa tsy anao e. Ao rehefa ataoko e. Kay, avelao fa ataoko. Ao ary. Anao ihany moa ko monsieur Besaina. Zay vita ny taratasy fifanekena amin'ny fivarotany lahy amin'ny fiaran'ny lahy tamin'Andriamatoa setra. Ampy andehananay mianaka amin'ny tsoka lavitra ihany koa reto volany menolahy rehetra reto. Ka dia miala tsiny aho fa tsy maintsy taperiko eto amin'izay ny lahy. Ary tsy asiako fanenenana intsony fa tonga dia saingy adinonao fa mbola velona koa ny ahy e. Seno Na dia vadiko tiako loatra ary ianao ry setra dia miala tsiny aho fa tsy maintsy ho afoky mandrakizay ianao a. Mitera ny fahasahinao sy ny fahatsoram-ponao ary seno a. Vehivavy mahery fo loatra ianao ka. Tsy maintsy nanao andreny ary Monsieur Mandranto na iza vehivavy teo amin'ny toerako a. Vadiko setra ary fantatro fa tia ahy izy. Na za koa aza ekeko hoe mbola tia azy. Ary tsy mbola nanitsakitsaka ny tokantranonay araka ny eritreretiny nandritra ny 10 taona ny fatianay. Fantatro tsara mihitsy ny fitiavanao azy ka. Ary nisy matoky anao a. Fa ny fahasahinao nandariko anolohany tamin'ilay baratra ny vy be iny tsy ny tena nahalasa saina. Indraindray tsy maintsy manao ny safidy eo amin'ny fiainana ary Monsieur Mandranto a. Ary ao anatin'ny 3 sekondra nefa tsy maintsy andraisana fanapahan-kevitra. Raha tsy nanao an'iny tamin'ny setra anie za dia ianao maty teo e. Fantatro loatra mantsy fa tsy hamelana ianao raha tsy maty ny tanteraka. Eny e, mbola isaorako anao foana ihany koa aloha namonjenao anay korseno a. Tsy ho voavaliko izay nataonao rehetra tamiko. Dia averiko aminao indray ilay teninao matetika hoe tsy fiantrana no nataoko fa famonjena. Tsy misy tokony isaorana re izany a. Saingy indrisy fa tsy maintsy higadra mandritra ny 10 taona. Aza malahelo amin'izany fa rehefa nakasafidy iray ihany koa amin'ny fiainana dia tokony ahazaka an'izay vokany any aoriana any. Efa tao an-tsaiko daholo izany fa aza matahotra ianao e. Sady ny fidirako amponja angamba sisa Monsieur Mandranto no
tsy ampy tamin'ny farafahoriana rehetra ao entin'ny vehivavy aty ambonin'ny tany a. Tanteraka izany ankehitriny. Aza miteny an'izany re. Ka marina izany ko. Inona moa ny tsy efa nilalovako. Efa tapitra ny ora ny fitsidihana fa afaka mandeha amin'izay ianao ry monsieur Mandranto. Ny angaviako anao fotsiny dia mba dia izao sy toroy fahalalana tsara iny zanako iny rehefa azonao ny taratasy manome alalana hitaiza azy. Ampafantaro azy fa misy ireny miandro ny fisokafan'ny varavarany fontsy afaka 10 taona. Mahazo matoky ianao ry seno. Izay fa lasa. Ry nareo teo. Farafahoriana. Nosoratany Azarandriamanarmanana. Ireo nanome ainan'ny tantara dia Rasina Fanala sy Azarandry. Lavaka antsany ony sy amboarina koto malala. Miaraka tamin'ny Priskara Kotormanana. Nandray feo Priskara Kotormanana. Nanatontosa i Azarandry.